Mbola eto daholo ny delegasiona malagasy. Efa nambarako teo ilay hoe fotoana androany izay hanatanterahana ny famaranana ilay seho lehibe, ilay fifaninanana mihitsy ho an'ny Intervision. Manana solontena roa Madagasikara ho an'ny mpanakanto dia manana ny mpitsara ihany koa Zokibe Maroantso. Nisy fivorivorana maromaro efa nataonareo momba an'izay fitsarana izay. Inona izany no tsara ho fantatry ny mpijery rehetra momba an'io fitsarana io satria tsy misy moa ilay ataontsika hoe vote public izay atao izany ho amin'ity anio alina ity ho an'izay fifaninanana izay. Tsara fantatra mihitsy satria ny système de vote ampiasain-dry zareo androany zavatra hafa, na zaho aloha zany mbola tsy nahita an'izany mihitsy fa zany système de vote zany hono noforonin'izany rangahy mathématicien russe zany hoe Leskurov. Fouad Reskerov zay namorona anazy, io zany spécialiste expert am resaka mathématicien izy io, de ny vote-ny tsara ho fantatrareo fa tsy zakan'ny noty hoe noty sur zao sur zao sur zao fa tonga de omenao le 22 23 participants izy fa 22 no miseratra amin'ny écran-nay satria ny anazy Madagascar fa tsy ao. De tonga de mi-noter aho hoe i anona no tiako premier, i anona no tiako deuxième, i anona no tiako fa zao ohatran'izay daholo ny rehetra. De tamin'ny briefing tamin'ny resaky teknika misy cours nomen-jareo anay koa tao na de efa mahay fa hoe ahoana sy ahoana fa ny tena nampetran'ny zareo tao de miankina aminareo tsara ny zavatra zay tianareo ao ataovy satria samy technicien daholo ny tonga aty, reo misy mpiasa radio, misy chorégraphe, misy mpihira maromaro ny mpihira ohatranahy fa le système de vote zao zany hafahafa mihitsy hoe ianona ataoko an'izao ianona raha sanatria zany ty misy olona éliminé an-tena zany de tonga de atao amin'ny 22e place ianao ou des trucs comme ça zany fa ny zavatra hitako hoe tsapako fotsiny zany tsy haina mifampiatsara-bela si zay samy jury fa ny samy mahafantatra connaisseur daholo zany atao hoe ry anona sy ry anona ohatran'izao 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 ny hiran'ny anona sy ny anona satria ohatran'ny fianakaviana kely zahay io de mba nanantena zany zahay hoe hisy public sy namany zao tsisy tsisy tsy tsy ampy public maro be ny question sy réponse tao tamin'ny formation tao nanontany hatramin'ny arabo misy ministre ao misy ministre arabo ministre na place anakozy technicien daholo zany de maro na izy ary nanontany zavatra maro be ahoana ahoana fa satria tampoka amizareo le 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 système de vote ny zany fa rehefa misy olona hoe mitovitovy point zany de le système foana no manao anazy ohatra hoe misy misy anakiray ohatra zany hoe na mitovitovy point ohatra hoe faharoa de jerena ny note farany ambony hoe misy valo olona nanome anazy troisième ohatra de ny anao nefa anakefatra nanome anao troisième de ry ray valo ry no jerena hita le système zany tsisy fika mihitsy tenen'zareo fa de fa ny anahy moa zany de hoe ny ahy ny candidat-ko ho atokisako zay ny ahy zany za no teneniko amity izy hoe tsika tsy mahazo hoe matoky tena tsisy matoky tena zany zay fotsiny zavatra tiako fantatry ny malagasy tokony azo vavy ny candidat rehetrarehetra manao eto henjana be daholo sao de eritreritry sika hoe balahazo na bele olo atory zao fa tena non mpihira manahaka ny antsika reo aby olo atory eto fa tsy misy hoe olo olo lalaovinao zany samby mitondra ny drapeau ny firenena izy de aoka atsika ho tony de hitondra vavaky ny ankizy fa isaorako an'Andriamanitra aloha fa ny candidat-tsika parmi les favoris sarotry mavandy zao aloha mahita nahita na ny fomba firesahana teo anisan'ny favori ny atsika favori tsy midika hoe raha zay zany le izy ka aza matahotra fa ny vote tao nampianarina anay tsara mihitsy hoe ahoana ny fomba fampiasan'ny machine jiaby androany androany teo tamarina zao zay nampianarina indray mandeha ohatran'izao ohatran'izao 7 minutes zay no vote farany maka décision farany hoe reto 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 alefa Madagascar, alefa Madagascar, Barea Mozikaly, Barea Mozikaly, alefa leroa zay.